Efa niresaka an'izay ihany isika fa solika maherin'ny 450 barika no efa novokarin'ny Madagascar Oil tao anatin'izay herintaona nisiany izay. Araka izany, nisy ny fanambarana izay nataon'izy ireo teo anivon'ny Omnis fa azo amidy eo anivon'ny tsena ny vokatra izy ireo. Nanao fanambarana tamin'ny Omnis ny orinasa Madagascar Oil fa afaka varotana eny amin'ny tsena ny solika trandrahana ao Tsimiroro, araka ny voalaza ao anatin'ny fifanarahana izay nataon'ny roa tonta sonia. Tao anatin'ny herintaona tokoa dia efa nahavita namokatra solika maherin'ny 450 barika i Madagascar Oil. Efa tehirizina ao Tsimiroro izany ankehitriny. Mieritreritra ny hivarika barikan-tsolika miisa 550 hatramin'ny 730 eto amin'ny tsena anatiny tokoa i Madagascar Oil manomboka amin'ny enim-bolana faharoa amin'ity taona ity ho fanandramana. Efa nandefa fangatahana lalana tamin'ny fitondram-panjakana izy ahafahana miroso amin'izany varotra andrana izany. Mbola santatra fotsiny io an! Dingana io fa tsy tanjona. Amin'izao fotoana izao izany isika dia miditra amin'ilay phase faharoa, phase de développement, izay mbola tsy nisy araka ny nolazain'ny tena tale jeneralin'ny Omnis teo an, izay mbola tsy nisy teto Madagasikara hatramin'izay an, fa ity izany no voalohany. Ny solika azo avy eo izany an, dia voalohany izany an, mbola tsy maintsy ataontsika andrana satria tsy mitovy amin'ny amin'ny zavatra rehetra, satria araka ny nolazainay teo an, dia menaka mavesatra izay ampiasaina amin'ny unité industrielle izany an, ny tena zavatra azo ao. Mampirisika lalandava ireo izay rehetra mitrandraka, ireo izay rehetra tia hampandroso eo amin'ny sehatry ny solika, dia mampirisika izay fa afaka foana izay an, manosika azy an, amin'ny zavatra rehetra tadiaviny. Entina hamatsiana herijika ireo milina lehibe fanodonana orinasa ity karazana solika vokarin'ny Madagascar Oil ao Tsimiroro ity, toy ny milina famatsiana herinaratry ny Jirama ohatra. Isan'ny noresahana nandritry ny fotoana ihany koa ireo tombontsoa ho mety ho azon'ny Malagasy amin'ny alalan'izao ho famokarana solika ataon'ny Madagascar Oil ao Tsimiroro izao. Saingy mbola tsy voafaritra mazava aloha izany hatreto satria mbola vao dingana fanandramana no atao.